Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny sabotsy efatra oktobra 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alahady dimy oktobra 2025 amin'ny enina ora maraina. Ho mafy hatrany ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana sy atsimo andrefana ary atsimo atsinanan'ny Nosy ka tombanana hahatratra 55 kilometatra isan'ora izany anio zoma telo oktobra ny manomboka eo Morondava hatrany Itampolo. Manomboka rahampitso sabotsy efatra oktobra atoandro kosa ny eo anelanelan'i Taolagnaro sy Manakara. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo Morondava hatrany Itampolo, miloko mavo, Taolagnaro hatrany Manakara. Etsy andanin'izay dia misy ihany koa ny fampitandremana amin'ny haavon'ny alin-drano, izany hoe hiverina hikorontana indray ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana, atsimo andrefana ary atsimo atsinanan'ny Nosy noho ny alin-drano avy atsimo, tombanana hatratra telo hatramin'ny telo faingo dimy metatra ny haavon'ny onja. Manomboka rahampitso sabotsy efatra oktobra atoandro. Araka izany dia mahazo ny fampitandremana miloko mavo amin'ny haavon'ny alin-drano manomboka eo Morondava hatrany Farafangana. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobomba hatrany amin'ny tanjona Angotsy, andrahoana mitsitokotoko. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora manomboka ny atoandro. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, hanorana malefaka miatoato. Hihamatevina izany amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora ny any amin'ny faran'ny fe-potoana. An'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja iray faingo dimy metatra. Mahanoratra ny Taolagnaro, hanorana miatoato, ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo, an'Onjabe na Hery ny ranomasina. Haavon'ny onja iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra. Hahatratra roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra any atsimon'i Farafangana manomboka ny atoandro ary hiitatra miandalana any amin'ny morontsiraka avaratra izany ny alina, isan'ny avy atsimo somary atsimo atsinanana. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, hisy orana handalo amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy roa faingo dimy hatratra telo hatramin'ny telo faingo dimy metatra manomboka ny atoandro noho ny alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, hanorana any amin'ny tapany atsimo amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy roa faingo dimy metatra. Hahatratra telo hatramin'ny telo faingo dimy metatra manomboka ny atoandro noho ny alon-drano avy atsimo. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro, andrahona vitsy. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Tombanana hihena folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora any amin'ny tapany avaratra amin'ny faran'ny fe-potoana. An'Onjabe na hahery ny ranomasina. Haavon'ny onja iray faingo dimy hatramin'ny roa metatra, hahatratra roa faingo dimy hatramin'ny telo metatra any amin'ny tapany atsimo noho ny alin-drano avy atsimo. Tanjovilanandro hatrany Analalava, andrahona mitsitokotoko. Ho avy andrefana na atsimo andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adinam-panonjana an'Onjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra, hahatratra iray faingo dimy metatra indraindray. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona vitsy ny manakaiky Anosibe. Ho avy andrefana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray. Adinam-panonja ranomasina. Haavon'ny onja, aotra faingo dimy hatramin'ny iray metatra.